tsy dia mampiasa lehilahy firy zany zay amin'ilay mioto fa vehivavy daholo ny ampiasaina satria ny vehivavy no mikarakara tokantrano dia aleonay zany vehivavy ny tena tanteraka tsara. Dia rehefa tonga ny mafelo gol izy a dia lasa midina manao paysage dia vidina araka n'izay lanjan'la entana azony zany a ny rafitsara azony. Raisika zao ohatra ny kitay ampiasainay zao a dia mambola kasia zay, zany hoe zany terrain de reboisement anay zany amin'izao a any amin'ny 157 hectare dika zay zany a tsy dia manapaka hazo fatany zay zany fa ny hazo ambolenay any no ahodinay kitay. Dia misy 3 sita zany la ravisaranay a dia atotaliny zany la izy 3 sita reo amin'ny 44,000 pieds dia tsy mampiasa zezika chimika fa tainomby zany a no vidinay, iny no alefanay ao anatin'la ravitsara dia mampiditra vola ihany koa zany a ho an'izay olona miompiompy a mandidina satria vidinay zany la tainomby la olona mandidina eto. Dia raisika fotsiny zao a ny ravinavina kana menaka zao a dia anaovanay a paillage amin'ny fambolenay a sakamalao na gingembre. Miezaka zany zay a mba tsy hampisy trace na produit chimique zany a satria zay ma bio azy a dia hatramin'ny famonoana an'la fanenitra zay aty fa misy a lehilahy anankiray a mandoro an'la tantely a dia iny zany tonga anay mampiasa an'la afo a dia tsy iny zany masola an'la karazana hoe insecticide atao amin'ilay izy. Ny ravitsara teto Madagasikara dia anisan'ny ravitsara nomen'Andriamanitra fahasoavana manokana ny tanytsika satria anisan'ny tsara indrindra ny ravitsara eto Madagasikara, ary zay hoa ny antony nambolena anazy eto amin'ity faritry farafangany ity satria ny mpiaramonina eto amin'ity faritra farafangany ity a dia manana fahasahiranana ary ny fiara-miasa amin'izareo zany dia efa voka-tsoa lehibe satria mifanampy miaraka mifamelona. Ilaina koa zany ny fametrahana laboratoara aty amin'ity toerana ity mba hahafahana koa manaramaso atsara ny vokatra isaky ny voaka. Zay zany zao ny lavitra izaka ataonay a anatin'ny roa telo taona eo.